ny zavatra nataontsika androany a ny fizarana loka lokabeasaramanitra raha ny lokabeasaramanitra moa izany dia lalao nataony orange monnaie ho antsika mpanjifa nanomboka tamin'ny 5 Jiona ka hatramin'ny 20 Jiona lasa teo izay nafahana ny safidy tanatin'ny tombola a tike anakiroa isan'andro nanomboka ny 6 Jiona izany a ka hatramin'ny 20 Jiona izany hoe tike 20 izany nozaraina tamin'ity lalao indray mitoraka ity a nazahoana gisa roa isan'andro ary ko a nazahoana ny fahatelo ny mpandresy 4 a izay nahazo ny lokabe 1 000 000 d'ariary a ny anatin'ny kanty orange monnaie ny lokabeasaramanitra antsika tamin'ity indray mitoraka ity a dia nazahoana mpandray anjara tike 874 000 izay no totaly ny tike nandray anjara tamin'ity indray mitoraka ity dia araka ny hitantsika teo moa izany a dia migisa no nyzaraina tamin'ity satria asaramanitra ny andro a dia anao sesika daholo tsika any an-trano dia mba nandray anjara tao anatin'izay fetin'ny mpianakavy sy ny mpanjifa izay izany orange monnaie tamin'ny fanolorana an'ireo gisa 20 ireo vitsivitsy moa ny hitantsika teto satria ny ankabeazan'ireo mpandresintsika any amin'ny provinsa ihany koa izay efa eo mpikarakarana ireo mpiara-miasa any a amin'ny fifanomanana sy fanomezana an'zareo ny gisa alohan'ny atongavan'ny fety fansisoanale ny fepetra moa izany amin'ny lokabe a dia mitovy aminy tamin'ny ataontsika tamin'ny tamin'ny lokabe paska izay nanao transaction mihoatra ny 5 000 000 ariary a dia mahazo tike anankiray akoatra ny fanaovana recharge orange monnaie dia ny ampikely tamin'ity a ny afahana ny lalao a satria ireo olona koa izay nanoratra ny pusiny amin'ny anarany izany hoe izay nanamarina ny pusiny ho an'ireo izay mbola tsy misoratra amin'ny anarana ny pusy izany a dia rehefa avy nanoratra ny pusy amin'ny anarana izy a dia nahazo tike anankiray ihany koa ireo tike ireo natambatra no sariana isan'andro nazahoana an'ireo mpandresintsika ireo hoan'ny orange manokana aloha izany a dia mitovy amin'ny rehetra ihany satria moa iny lalàna napetraky ny artek ho an'ny opérateur anankitelo dia manana ny campagne rehetra sy ny fampatsehivana amin'ny SMS a misy koa ireo antso atao a ahafahana manao mampatsiahany ireo olona mbola tsy misoratra amin'ny anarany a misy ireo fepetra napetraka eo anivon'ny masoivo.